ao anatin'izay fikarakarana ny fividianana izay hatrany dia no Mariandriamato Paul Rabary fa isan'ny fisin'ny mangarara ao anatin'ny fanatanterana ny fividianana no tanjon'ny initiative pour la transparence des élections tapitra manomboka eo amin'ny fiatombohan'ny fampelezan-kevitra amin'ny ankapobeny izay asa izay andraikitan'izy ireo izay nandritra ny fionan'ny tampanao gazety androany ary no nitondran'izy ireo ny tatitra ny fanadidina izay natao izay manokana aloha itemy manay zany dia mahatsapy zay fa misy antony ny nanaovana an'ilay thème raha jerevana par rapport amin'ilay zavatra niterena selita ny fanemorana ny fifidianana mantsy a dia profo mitoaka ny tenda fa tsy manjary ny fikarakarana ny fifidianana inona moa ilay hoe tsy manjary tsy araky ny eritreretana azy sy ny lokaloka ny fanaovana n'izay ampatsahiviko fa milokalokana tetiny hoe anao liste électorale anatin'ray volana ampatsahiviko fa milokalokana tetiny hoe hapiditra olona ray tapitrisy ao anatina liste électorale kanefa tsy manakarapanondro zon'ireo ampatsahiviko fa milokalokana tetiny hoe 750 isanjato ny taux d'exactitude amin'ny liste électorale ka ny fanemorana ny fifidianana izay ny senita nanapaka azy miaraka amin'ny mpamatsy vola resam-pirenena dia profo fa tsy mandeha araky ny tokony izy ny fikarakara ny fifidianana ary vao manomboka ty amin'ny liste électorale dia ahitana problema be lehibe ka ny thème zany dia mijoro foana ny hoe tokony ataony mangarahara ny fifidianana io ary ny tanjona dia hitondra filaminana ny fifidianana fa tsy korotana ko raha naembotry ny senita ny fifidianana dia raha-basoa raha-batsara satria makany amin'ny fanatsarana ny fikarakana azy vokatry ny fanadadiana dia eo amin'ny liste électorale dia eto Madagasikara misy doublon amin'ny endriny maro ohatra ny fotsiny tao amin'ny Mbadibe zany teo amin'ny birao mpandatsaham-bato anankiroa dia misy azo lazaina hoe misy doublon eo anivon'ny karapanondro eo anivon'ny anarana karapanondro mitovy anarana mitovy fa mifanampinanarana fotsiny tsy mitovy any amin'ny 3 any amina olona voasoratra 2,000 ao amin'ny toerana io any koa misy adresy mitovy adresy ray zany nefa misy olona eo amin'ny 530 misoratra ao amin'ny toerana io koa dia olona anankisivy any mihoatra ny novona azo 20 taona fa ohatrany hoe mihoatra n'izay daholo zany ny olona rehetra amin'ilay toerana io dia eo amin'ny fitsinjarana ny propriétaire eto Madagasikara tsy fantatra azitsika malagasy fa eto Madagasikara eto misy karazana propriétaire maro samihafa aka ohatra amina faritra sasany dia olona 500 ny voasoratra anatin'ny propriétaire mpifidy amina faritra sasany olona 5,000 no voasoratra anatin'ny propriétaire amina faritra sasany ny ohatran'ny hoe commune anankiray any Manankarany afinany telo raha tianao précis kokoa dia misy propriétaire enina ny sasany olona 100 misoratra anatin'ilay propriétaire ny sasany olona 530 ny sasany olona 200 fa ny sasany misy olona 5,000